Hivavaka isika androany. Hitady an'i Jesosy isika androany. Handady eto amin'ity toerana ity isika androany. Hitsongolongolika eto amin'ity toerana ity isika androany. Hitady an'i Jesosy. Izany no mahatonga antsika ampianarina hivavaka. Asiana théorie dia asiana pratique amin'izay. Aa, tsy tonga hisangy aho, fa tonga hitondra anao amin'Andriamanitra androany. Maheno anah ve ianao Ralasalabavy malala? Tsika tonga hitady an'i Jesosy, tsika tsy asiantsika zavatra amboamboarina izany e. Le tena izy mihitsy ny ataontsika e. Le tena izy mihitsy ny ataontsika e. Hoy aho hoe le tena izy mihitsy ny ataontsika e. Amen, amen, amen. Lazao ny namanao, zay tia an'ity ihany ny manaraka an'ity hoe. Ary ianao tena mankafy io, ho hitanao tsirony, ho hitanao tsirony, ho hitanao tsirony, haleloia. Henoinao tsara raha sy anabavy, zavatra avy ao amin'ny fo, olona mandeha arak'ilay ao amin'ny fony mihitsy, izany olona izany no tadiavin'Andriamanitra fa tsy manamboamboatra zavatra ety ivelany aty. Ny nahatonga an'Andriamanitra nampiasa mahery an'i Jesosy, dia ny fon'i Jesosy. Hein? Ny fon'i Jesosy. Heno tsara, verena kely izy teny fa somary very kely aho. Izay anananay hozy ny apostoly Petera sy Jaona nomena ianao amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta mitsangatsangana, tsangana ny malemy. Gaga ny olona nijery an'i Petera sady nijery an'i Jaona mafy zalahy reto a. Toy izy Petera sy Jaona, nahoana nareo no variana mijery anay? Tsy izahay no nanangana an'io, fa ilay nombona teo amin'ny hazo fijaliana. Tsy ny herinay, tsy ny fahamasinanay, tsy ny tanjakay no nanaovanay azy ho afa-mandeha toy izao, fa ny finoany ny anaran'i Jesosy Kristy. Toy izay ny Tompo hoe, mety amiko ireto mpanompo ireto, satria fantany tsara fa tsy ry zareo nanao an'io, fa izaho. Jesosy no manao zavatra rehetra. Jesosy no mitana ao. Jesosy no manangana ny malemy. Jesosy no manasitrana ny marary. Jesosy no maty teo amin'ny hazo fijaliana. Namonjy anao afaka amin'ny fahotanao. Jesosy no nanala anao tao an-davaky ny helo. Tena milaza aminao aho, ny olona adaladala any ambadika any ireny. Jesosy no manala ny reny any. Jesosy no manafaka ny reny any. Rahalahy sy anabavy ah, raha mahita an'i Jesosy ianao dia nahita harena mihoatry ny harena rehetra ety ambonin'ny tany. Fa ao ny fototry ny zavatra rehetra, ao ny lakile ny zavatra rehetra. Amen. Amen ve? Lazao ny namanao, Jesosy no ilainao rahalahiko a. Jesosy no ilainao ranabavy a. Tsisy mafy noho i Jesosy zany. Mbola tsy nihaona taminy fotsiny sasany dia miseho mafy be. Ha! Anaty Baiboly misy miaramila. Inona tsara hoe? Inona ny asan'ireo miaramila ireo? Niambina teo amin'ny fasan'i Jesosy. Jesosy anaty tany any. Dia inona ny farany ambony raha mba fantatrao? Vato. Vato be antsoina hoe rangolahy. Dia misy miaramila ao miambina an'i Jesosy ao. Voalazan'ny Baiboly zareo fa nalefa ny anjely avy any an-danitra tany. Tonga aloha zany. Tonga ny anjely. Torana tahaka ny maty aloha izany ireo miaramila ireo, tsy nahetsika. Nefa mbola tsy Jesosy io fa mbola vao ny anjeliny. Zany ny grand rehefa tonga. Ah, zany no tonga na tsy mavozo io rehefa manana an'i Jesosy eo. Mafy iny ah. Lazao ny namanao mafy iny ah, mafy iny ah. Toa sombintsombiny fotsiny ny hitantsika mahatonga antsika be tahotra io. Fa raha ianao nahita an'i Jesosy, raha ianao nahatsapa an'i Jesosy, raha ianao manana an'i Jesosy, ianao tsy matahotra izany. Andao hitady an'i Jesosy ranabavy. Andao hitady an'i Jesosy rahalahy. Andao hitady an'i Jesosy fa hafa mihitsy rehefa mahita azy ianao. Mandole mitady an'i Jesosy amin'ny alina. Soloy vavaka ny la sieste ataonao amin'ny atoandro. Soloy vavaka le enao ilay matory be amin'ny maraina iny. Soloy vavaka ianao le mijery série alohan'ny hatory amin'ny alina iny. Série io tsy mahavonjy anao. Série io tsy manova ny fiainanao. Série io tsy mahafaka ny trosanao. Série io tsy mampilamina ny tokantranonao mikorontana. Série io tsy mahasambatra anao fa miala voly kely fotsiny. Fa soloy an'i Jesosy moa iny. Tsy nanao amen ireo Jesosy satria mbola tiany le série. Sasany moa zany tsy manao dia tsy ilain'ny amen amin'izany. Hoy Jesosy no ilainao. Lazao ny namanao za mandany fotoana amin'ny zava-poana intsony manomboka androany. Sasany tsy mahita tohina série, malahelo mafy mihitsy. Mitady an'iny amin'ny internet, mitady an'iny amina fivarotana maro samihafa any hoe aiza ny ahitako ny tohiny iny. Oviana indray iny vao miverina. Série fotsiny. Série fotsiny. Rahalahy sy anabavy malala, androany ny Tompo mampiasa anay eto hiteny aminao amin'ny alalako fa Jesosy avy any Nazareta no ilainao, Jesosy Kristy no ilainao. Mangetaheta Azy, aoka ny vavakao a, tsy vavaka mitaraina amin'izao karazan-javatra rehetrarehetra izao, fa vavaka mangetaheta an'i Jesosy a. Mila anao aho Jesosy a, dia tsapanao aho Jesosy a, fenoy anao aho Jesosy a. Ohatran'ny robinet, arakaraky ny maha ela ny hijanonany koveta eo na ny sio eo na ny daba eo, mefeno rano izy a, mi-deborde ny hafarana. Arakaraky ny maha ela anao eo am-pivavahana, mefeno, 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 mi-deborde ny hafarana eo. Misy zavatra tsy takatry ny volanao kanefa tian'Andriamanitra hitondrana anao. Rehefa feno an'i Jesosy ianao, entiny amin'izany ianao. Entiny amin'izany ianao. An'Andriamanitra ny tany izay rehetra eo aminy. An'Andriamanitra izao tontolo izao. Azo dia alefa amin'izay firenena tiany handefasana anao ianao. Capable ny amin'izany Jesosy. Azo sokafana ny lalana mity rehetra. Capable amin'izany Jesosy. Reo sera tsy mety mipoaka reo. Jesosy tadiavina fa an'i Jesosy a ny zavatra rehetra. Ny harena an-kibon'ny tany an'i Jesosy. Volamena an'i Jesosy. Safira an'i Jesosy. Mercure an'i Jesosy. Raha tiana ianao hanambady vazaha, tsy karazam-bazaha no tadiavina. Tsy mandany fotoana any amin'ny site de rencontre. Afaka mampihaona an'izay olona tokony anjaranao any aminao Jesosy. Sasany dia nofinofiny sanandro sanandro mila vazaha za Jesosy ah, vazaha e, lavalava orona e, eh, tsy le antitra be reny e, tsy le efa niteraka telo reny e, tsy le divorcé reny e, nefa koa ne Jesosy sarotra nahita an'le mbola tsy divorcé amin'izao e, nefa raha tena divorcé izy Jesosy ah, ataovy milamina tsara mihitsy ny taratasy maha hoe divorcé ihany azy e, Tompo malala ô, mila anao aho Tompo ô, oh Seigneur Jésus e, j'ai besoin de vazaha, oh. Haleloia! Zany netaheta netaheta vazaha. J'ai besoin des vazaha. Oh Jesosy oh, aide-moi, aide-moi Seigneur, aide-moi Seigneur. Oh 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 Seigneur Jésus, Saint-Esprit, oh touche ces messieurs, les messieurs que j'ai rencontrés il y a 3 jours. Oh, touche, touche son cœur Seigneur. Teneno ny namanao Jesosy no tadiavo hoe Jesosy no tadiavo. Rahalahy sy anabavy a, hoy izy, ankino amin'i Jehovah ny lalanao, Izy no handamina ny alehanao rehetra. Izy no handamina ny alehanao rehetra. Izy no handamina ny alehanao rehetra. Jesosy ny zava-drehetra eo amin'ny fiainanao. Jesosy! Indray andro hiala eo aminao ny zavatra rehetra. Fony mbola tanora ianao, hoy i Petera. Hoy Jesosy tamin'i Petera, dia mandeha amin'izay tianao aleha ianao. Manao izay akanjo tianao hanaovana ianao. Fa rehefa antitra ianao, olona no mampisikina anao ary mitondra anao any amin'ny toerana tsy tianao aleha. Te hilaza momba ny fahafatesana i Jesosy. Ianao tanora izao izay afaka manao izay tianao atao indray andro, na ny akanjo anaovanao aza dia olona no mampanao anazy. Rehefa maty ireny ny olona, Dia olona mitady akanjo ampanaovana azy sa tsy zay? Dia hoentina aiza izy rehefa avy ao? Any aiza le toerana? Any am-pasany. Tianao ve no entina any? Sa hoentina any ianao zao? Lazao ny namanao hoentina any Abona maro ianao zao. Ny zavatra anankiray tsy azo esorina aminao indray andro. Azo esorina aminao ny peratra, azo esorina aminao ny kavina, azo esorina aminao ny solonify satria misy solonify tsy hoentina maty. Azo esorina aminao daholo ny bankiraro, azo esorina aminao ny ceinture ampandroana any amin'ny morgue, fa ny zavatra tsy azo esorina aminao, Jesosy no tsy azo esorina aminao. Aleloia! Mandre anah ve ianao amin'izao? Ilay Jesosy niasa teto omaly, io no ilainao, io no ao anatinao, io no manokatra lalana e! Sady ho ampiasain'io Jesosy io ianao, hoentiny lavitra ianao, karakarainy ianao, anaovany trano ianao, omeny fiara ianao, ataony malaza ianao, ataony matanjaka ianao, tahiny hatramin'ny ateraky ny kibonao, hatrany amin'ny taranakao, rehefa mifikitra aminy ianao, fantany ny tokony atao aminao. Amen, vera lasaina bavy malala. Jesosy no ilainao. Amen ve izany? Ary eto izany Jesosy izany izao. Révélation nomen'Andriamanitra anao omaly dia izao. Misy elo, misy amin'ny fivorian'ny zanak'Israely ozy izy. Misy zavona eo amboniny raha atoandro, amin'ny alina kosa fidedadedan'ny afo. Izany hoe rehefa mivory ny fiangonana dia misy onction eo amboniny, misy présence eo ambonin'ilay fivoriana, misy hery eo ambonin'ilay fivoriana, misy fanahy eo ambonin'ilay fivoriana. Izay hery izay, izay no miasa rehefa miteny ny mpanompon'Andriamanitra. Io zavatra eo ambonin'ny fivoriana io, io no mampitanga an'izay, io no mikarakara an'izay. Ary io zavatra eo ambonin'ny fivoriana io manokatra ny fanahin'ilay mpanompon'Andriamanitra, mahatonga azy mahita zavatra, mahatonga azy mahatsapa zavatra, mahatonga azy miteny zavatra. Ary androany, eo ambanin'io zavona io tsika amin'izao fotoana izao, eo ambanin'io hosotra io tsika, eo ambanin'io hery io tsika, eo ambanin'io afo io tsika. Izy no miteny eto izao, Izy no mihetsika eto izao. Misy fibrome reko manjavona izao, reko manjavona izao. Misy fibrome reko manjavona izao. Aleloia! Misy lalana hitako misokatra no any izao. Misy lalana hitako misokatra. Hey! Misy olona telo ireto ilatsahan'ny afon'ny Fanahy Masina, dia eo amin'ny sezany eo izy tafiako loatra izao, miteny amin'ny fiteny tsy fantatra. Misy afo ao am-bavany ao. Hey! Tsy ho zakany, tsy ho tantiny ny hijanona fotsiny amin'izao, fa hiteny izy, hiboiboika ao am-bavany ao ny afo, avy any anaty kibonao ny afo. Haleloia! Misy afo eto izao, misy afo eto izao, misy afo eto izao, misy fanasitranana eto izao, misy fahagagana eto izao. Misy hery eto izao, misy hery eto izao, misy hosotra midina eto izao, misy afo midina eto izao. Hey, misy olona ohatran'ny mandre izany, ohatran'ny hoe nisotro rano glacé izany izy any anatiny any, misy hetaheta miboiboika izany any anatiny any, mamoky an'izay mangetaheta Andriamanitra izao. Reko fa misy hetaheta miforona any anatin'ny olona maro any. Misy olona tonga dia tafatsangana, tafavavaka, mihetsiketsika eo amin'ny kibony eo ary manomboka mandray hery, mandray hery, mandray afo, mandray hosotra. Afo ity fivoriana ity androany. Aza atao mahavariana anao ny olona mitomany eo akaikinao. Io ny atao hoe prière liquide. Izany hoe io ranomasony iny dia vavaka. Ny ranomasony no manambara ny hetahetany amin'i Jesosy. Ny ranomasony no milaza ny zavatra tsy afaka hazavaina, tsy azony hazavaina any anatiny any. Misy hery eto ambonin'ity fivoriana ity. Misy zavona eto ambonin'ity fivoriana ity. Misy afo eo ambonin'ity fivoriana ity. Misy reko olona kasihin'Andriamanitra any ho any. Tsy eto fa any ho any. Ao anatin'izao fivoriana izao hangetaheta ho avy eto dia andeha hivavaka eto. Ho tonga eto. Ary manomboka eto ato ho ato. Aza atao manaitra anao fa misy fotoana efa manomboka ela ny toriteny an, dia misy olona tonga, misy olona tonga, misy olona tonga satria vangin'i Jesosy eo no eo izy an, dia manapa-kevitra zaho any amin'ny fanahy ny voninahitra any, zaho any amin'ny pasteur Isidore any, zaho any amin'ilay fiangonana Analakely an, mandra-patapitry ny toriteny hisy olona tonga foana, tonga foana, tonga foana, izay zavatra hitranga matetika, hitranga matetika satria eto ny présence an'i Jesosy. Oh, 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 oh. Je crie à toi, oh. Je crie à toi, oh. Raiso ny casque. Oh. Je crie à toi, oh. Je suis disposé. Je suis disposé assoiffé que ton onction descend sur moi. Je suis disposé, assoiffé que ton onction descend sur moi.